Fa mivondrona ao anatin'ilay fikambanana antsoina hoe hiarin'ny demokrasia na ny ARD kosa ny mpanaradia ny docteur Jean-Louis Robinson tanjony ity fikambanana ity ny hitanovana trany ny demokrasia marina eto amin'ny firenena nisy ny fionan'izy ireo tamin'ny mpanao gazety tamin'ity andro androany ity. Natsangana ara-panjakana ny fikambanana aron'ny demokrasia izay tarihan'Andriamatoa Jean-Louis Robinson miaraka amin'ireo ho mpiaradia aminy. Natolotra tamin'ny pombo ofisialy mpanao gazety tetsy amin'ny fobiany antoko avana etsy ambomiandra izany fikambanana izany io tolakandro. Tsy maintsy atao ary adidy tokoa ny fiarovana ny demokrasia na dia efa manana filoham-pirenena vaovao ary i Madagasikara, hoy ny docteur Jean-Louis Robinson, filoha nasionalin'ny fikambanana aro ny demokrasia. Tonga ato amin'ity daholo tsisy avakavaka ny olona rehetra izay tsara sitrapo. Olona manana fikambanana na ao anatina toko na tsy ao anatina toko, manao politika fa mandeha rero izy a mantsy anareo a ary natafiaraka daholo isika rehetra dia ampaloso amin'ny Madagasikara voafidy amin'izao fotoan'izao a ny filohan'ny repoblika voalohany rehefa vity izay dimy taona nisy an'izay krizy mafy de mafy izay. Tsy maintsy ataontsika ny arovana nyity demokrasia atsika ity a sy ny fahefana izay voafidy teo ary nikeny ny fitsarana momba ny fifidianana. Izay dia tsy zavatra azo divirana, tsy maintsy manaiky an'izay a isika tsara sitrapoa ary isika rehetra mahita fa tsy maintsy miaraka isika ary tsy maintsy miavana ampandroso amin'ny Madagasikara. Zavatra anakitelo ny devizinay a dia atao hoe voalohany ny fralahina fitoviana ary fampandrosoana amin'ny Madagasikara. Vondron'olona maro no hita ao anatin'ity fikambanana ARD ity, isan'izany izy olombavim-bahoaka, olontsotra, dokotera, herivelona maro samihafa ary mpanao politika ihany koa. Isantsikaritra teny toerana ohatra Andriamatoa Isany, Noelson William, Level Boniface, Gilbert Rarazatovo, samy ministra teo aloha avokoa, ary sy Mangalaza Eugène, prime ministra teo aloha. Sy nentin'ny resaka politika nandritra ny fotoana Andriamatoa Jean-Louis Robinson ary nilaza fa mbola misy fotoana an'izany.